E amin'izao taona zao, taonanay zao zany tsaratsara aminay zany mba mandray andraikitra zany amin'ity firenena ty e. Zany hoe zany hoe amin'ny maha avy any Toliara anay zany de mba mieritreritra any Toliara zahay hoe maninona marina moa raha ohatra ka mba latsaka koa ao Toliara ao un jour amin'ny fotoana izay mahamety azy, izay hahatongavan'izay fifidianana zay na de député zany, indrindra indrindra moa député e, maniry dia maniry zany ny tenanay mba hilatsaka député amin'ny fotoana mahamety azy indray andro any ao Toliara un. Amin'ity taom-pifidianana ity ve izay sa? Amin'ity taom-pifidianana ity zany e. Amin'ity taom-pifidianana ity izany dia maniry ny hilatsaka izany ny tenanay e. Mba te hampandroso an'i Toliara koa marina fa efa nanao ny olom-boafidy teo aloha, tsy azo lavina izany ary tena mahavita. Fa en tant que hoe olo avy any Toliara koa izany ny tenanay dia mba maniry mba hilatsaka raha sitrapon'ny Tompo. Ie, amin'izay hoe filatsahan-kofidina ho député any Toliara izay. Maromaro ireo olana miseho ao Toliara amin'izao fotoana izao mahakasika an'i Toliara Senja sy ny fitrandrahana fasimainty sy ny manao ahoana indray no filazana mikasika an'izay. Izany hoe izany raha mikasika ny fitrandrahana ny Toliara Senja anie misy zavatra tokony halamina anie io e, satria samy manana tombotsoa na ny société hitrandraka an'io fasimainty io, tokony ho jerena koa zany ny tombotsoan'ny vahoaka manodidina an'izay toerana hitrandrahana an'le fasimainty, hoe inona mba avantage n'le olona, inona ny inconvenient, inona zavatra tsy mety hiarovana ny tontolo iainana zany par rapport an'le fitrandrahana an'le fasimainty. Fa raha ohatra kosa atao amboletra foana zany ny fitrandrahana an'io fa tsy misy hoe fifanarahana amin'le tompon-tany, ataoko fa tsy tsisy zavatra hilamina fa tsy fa tsy maintsy misy zavatra alamina aloha amin'ny andaniny sy ny ankilany, zay vao tokony ho tanterahana. Tsy adalan'ny mpitondra teo alohany anie teo aloha teo anie. Tsy tsy tonga dia nanao hoe ah andao ataontsika le le fiarahana fa mbola nisy zavatra dinihina maro zany, misy zavatra alamina ka zaho tsy tsy manome tsiny na ny mpitrandraka na ny le tompon-tanàna na le na le le toerana hitrandrahana fa misy zavatra alamina aloha, misy zavatra jerena. Hahasoa ny vahoaka ve ny fitrandrahana an'io sa tsy hahasoa ny vahoaka? Sa ny intérêt-n'le mpitrandraka ihany no jerena amin'izy ity? Zay fahitako anazy. Izany hoe mbola tokony hajanona aloha izany ny fitrandrahana. Ny teny hoe ajanona na tsy ajanona anie sarotra anie izany e! Fa misy zavatra alamina aloha, io misy zavatra tsy maintsy ifanarahana izany e! Fa tsy hoe tombotsoako zaho Ambroise en tant que candidat zany un jour no jereko, tsy maintsy jerena koa le tombotsoany le olo hifidy anao, zay le izy, zay le zay le tokony ho jerena zay, jere tsy tombotsoako zaho ho candidat na zaho ho lany député am ndray andro any no jereko fa tsy maintsy jerena koa tombotsoany le olo ao anatin'io toerana hitrandrahana ny zavatra na le ireo mpifidy anao reo, zay zany fahitako anazy.